tanindrazana fiandranam-pirenena fahamarinana. Raha lany filoham-pirenena dia ireo ny sorodalana hitondratony firenena. Ny tanindrazana, ny fitiavako tanindrazana no nanosika ilatsaka. Fa efa nomeko ny andrim-panjakana tamin'ny tetezamita ny vahaolana entiko ankehitriny a, fa raha ny 80% CST nankasitraka ary nanosony dia tsy tanteraka le izy. Mbola tsy nitsahatra koa nanao tatỳ aoriana ary mbola nanao voangana, nanao antsoavo amin'ny haino manjery. Nilaza fa za tsy mitady toerana, tsy mila karama fa vonona ny hanome tanana sy ny mameny traikefako maimaim-poana raha ohatra ny fitondrana vonona ampiatra ny vahaolana nomeko. Kanefany a tsy nisy akony zany hatramin'ny androandro. Noho izany dia zao hitanareo zao aho voatery nihitsitra ho fidiana ho filoham-pirenena. Angatsy ny fitondrana zany ny any tedaviko, ny tedaviko soa ny tanindrazana. Ny fandrianam-pirenena, very ny fiandrianam-pirenena amin'ny sehatra maro eto amintsika. Fa ny voalohany amin'izany dia ny fiandrianam-pirenena amin'ny vola malagasy. Tsy misy firenena ho maleo tena na afaka androso raha tsy tompon'ny volana izy. Tsika tsy tompon'ny ariary amin'izao fotoana izao a, tsy tafavoaka tsika raha tsy foanana dia atao hoe marché interbancaire de devise. Ny fepetra voalohany raiko zany raha lany filoham-pirenena dia foanako ny mity marché interbancaire de devise na tsena be ifanakalozan'ny vola ifanakalozan'ny banky vahiny devise atao amintsika. Fa ao koa ireny sehatra hafa tokony hamerenana ny fiandrianam-pirenena, manatin'izany any gasinety a, ny ametisy a, ny GDS a, ny ADMA sy ny sisy tsy voatanisa. Farany ny famarinana, famarinana voalohany a dia ny fitovian'ny malagasy rehetra zo, fa indrindra fitovian'ny malagasy rehetra eo anatrehan'ny sazy mety hitranga amin'ny fiainana. Ankehitriny anefa raha iny amin'ny sehatry ny fiarahamonina sy ny fandrarahana rehefa misy mamitaka na misy tsy mahavita ny anjarany amin'ny fifanarahana taony dia misy sazy miantra amin'ilay olona izay mety hitarika figadrana mihitsy aza. Ny mpanao politika kosa na mamita-bahoaka aza dia vitavita ho azy. Raha zany lany filoham-pirenena isy lalàna ifay ny olom-boafidy manao fampanantenana pôkaty, ary izany koa dia mitovy amin'ny olona rehetra mety hiafara amin'ny figadrana koa. Ny famarinana dia ny miaino ny taraina ny malagasy ary mamaly ny fitakiana ny tombony. Ka mba hamaliana an'ireo fitakiana marobe misy amin'izao fotoana izao mahakasika ny vidim-piainana izay ataon'ny mpanjifa sy ny mpitatitra, ny mpampianatra, ny syndika ary ny mpiasa rehetra, dia zao manao angazemasy fifamatorana amin'ny vahoaka malagasy ka iray volana monja hitsanganan'ny governemanta dia hoakariko zato isan-jatony ny sandan'ny ariary izay ampindana ho atsasany ny vidin'ny entana rehetra afarana avy any ivelany. Fa mbola hoakariko fanondrony zato isan-jatony ray isan-dam-bola io ao anatin'ny roa taona farafahaelany mba hidinan'ny vidim-piainana ho atsasany indray. Rehefa tsy vita ireo dia miala ho azy a, satria hametraka taratasim-pialana atao amin'ny HEC aho milaza hoe rehefa tsy vitako ireo fifamatorana ataoko amin'ny vahoaka malagasy ireo dia tsy mendrika ny janona eo amin'ny fitondrana ray volana ny randevoako aminareo tsy mety natsasany ny vidin'ny entana afarana avy any ivelany, ao anatin'izany ny solika, ny vary, ny BPN, fanafody, ny fiara, ny kojakoja amin'ny fiara rehetrarehetra. Ny famarinana dia mitovy ny karama rehefa mitovy ny diplôma. Ka noho izany ho ampiariko ny alinement ny karama mpanjakana rehefa tonga amin'ny fitondrana. Ny fanaovana ny marina dia ny mamaly ny antson'ireo mpiray tanindrazana mandry andriranatsy noho ny asan-dahalo, omena andraikitra ny fokontany ary isy fiara-miasa akaiky miaraka amin'ny miaramila sy zandary eny amin'ny faritra ilana an'izany. Ny fanaovana ny marina dia ny mamaly ny antson'ireo tanora maro tsy anasa isy asa raha etsy raha kely iforina amin'ny fampidirana ny lehibe amin'ny fokontany sy ny mpiara-miasa aminy ho fonctionnaire. Ny any fokontany amin'izao fotoana izao ny hitantsika dia olona ray na roa fa isy olona dimy na mihoatra ireo mpiara-miasa amin'ny chef fokontany reo satria anana andraikitra vaovao ny fokontany, ao anatin'izany ny sosialim-bahoaka, ny fitsinjovana ny beantitra
mamany olona nateraky ny ady tany amin'ny samy malagasy dia ny fandriam-pahalemana efa nilazaiko teo fa ao anatin'izay famoronana asa zaiko io dia ho avoazina daholy ny tranompanjakana rehetra ny birao fokontany miisa eo amin'ny roa alina eo dia tsy maintsy anaovana trano vaovao satria le trano kely amin'izao fotoa zao tsy ampy tsony raha misy any amin'ny dimy na folo ny mpiasa ao amin'ny birao fokontany ny sekoly mila avoazina misy eo amin'ny ray alina eo manerana madagasikara ny tranony commune ny distrikt ny hôpitaly ny ministera ka izany no amorona asa toitoko sy firoana ho an'ny tanora koa manentana ny malagasy andray andraikitra ary andeha hifidy amin'ity fifidianana filoham-pireneny ity anao safidy fa azavelany hafa no hifidy a amin'ny toeranao ny tompoko za manana vaholana ary za manao engagement manao fifamatorana ny voaka malagasy ray volana ny ah rehefa tsy midina tsasany vidiny entana afarana avany velany solika ny ppn fanafody miala ho azy ah tsy mila hoe miala ntsony a satria ny taritasy mpialana dia efapetraka mialoha eny amin'ny anivony acc ity le engagement ataoko azonareo alaina sary a azonareo alaina sary a legaliseny sy ny engagement miteny io fa miala ray volana ka tsy midina tsasany any vidinyentana farana avany velany fa mbola hiala koa raha ao anatin'ny roa taona tsy misy ohatra indre mandeha zay hoe raha tsy mid atrany amin'ny apahefana ny vidiny entana afarana avany velany izay ihany a no afaka mpidina vidim-piainana reo olona mitady fisolota karama diso lalana satria nahoana raha vao misolotra ny karama misody misolotra ny vidinyentana enetsena milaintsika zany mampidina ny vidim-piainana de tonga dia ny malagasy efa namboroapolo tapitrisa no mahazo tombontsoa reo engagement reo a tsy ny raisy nytetra amin'ny brao satria ny eo ny candidature ny raisiny fa nalefa n'izay a ho apetrakay afaka manaraka zay te anaraka ho apetrakay ary ambony aria dia mahazo resepiseko zay hoe nametraka nytiaratasifa miaraka amin'ny avady tany zay fa tsy zarery manao an'io zany hoe misy garantie zany le izy fa tsy atatao foana possible ny anaovana an'io araka ny teneniko raha nanaiky ny csd tamin'ny androny dia efa vita io io resaka didim-panjakana didim-panjakana nataony andriamatoa marikaravalomanana nametraka mihitsy tamin'ny efa risy roa arivo a manafoana ny mihitsy zany dia didim-panjakana malagasy manafoana an'io didim-panjakana nataony valomanana io tsisy olana mihitsy manao an'io na ray minitra ary